Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy voalohan'ny volana aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 2 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano na izany aza entanina ny mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihamalefaka izany ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hihamalefaka amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatramin'ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na hiovaova ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,9 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra. Adim-panonjana An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,9 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,3 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona vitsy manamorona ny Melaky. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hitsoka avy atsimo na avaratra indraindray ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona vitsy mety harahi-kotroka. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hitsoka avy atsinanana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Nosy Be amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho tony amin'ny ankapobeny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.